Ny tokona indray ny mpianatra ny oniversite ny Vontovorona izay mitaky ny hamoahana vatsim-pianarana sy ny fanatsarana ny fotodrafitrasa toy ny trano, jiro, rano sy ny wifi ireo mpianatra ny oniversite Vontovorona izay manao fitokonana ny andro androany. Izy ireo izay milaza fa leo fitaka ihany koa raha araka ny hafatra izay nomeny izy ireo. Holazaintsika moa ny mikasika an'izany sy ny hafa izay tokony holazaina indrindra ny vaovao rehetra misongadina ao anosy Madagasikara. Famelohany ilazantsika izany aloha dia efa fantatra anareo foana ny zavatra izay fanantanako anareo, tsy misy afa-tsy ny hoe abone ny sainatsika ary asio izay mahay ihany koa ny video, noho ny farany dia apetraho ihany koa ny kommentaira. Zay ho ary no ela ndeha ary ataontsika izany fanaovana abonnement chaîne zany, mialohany hirisoantsika amin'ny tena vaovao sy ny filazana ny zava-misy ndao ary. Antsika azy dia resaka fanapoizinana ara-tsakafo. Olona aman-jato ny voaasa tamin'ny raharaham-panambadiana no narary avokoa noho ny fanapoizinana ara-tsakafo tamin'ny sabotsy 7 jolay lasa teo. Tao ankazo samihafa distrika ny Tsiromandidy faritra Bongolava moa izany toerana izay voalaza izany. Tsy voafakitra mazava lohatreto ny sakafo na tonga ity tranga ity fa raha ny vinavinany ireo olona sasany nasaina dia avy amin'ny loka no mety na tonga izany. Tsy tahaka ny tsiro na zatra ny lela ny tsirondoka henakisoa sy henomby fa matsatso raha ny fanazavany izy ireo. Nitovy avokoa ny tranga raha ny voalazany ireo marary. Maro araka izany ireo olona nahiditra hôpitaly ao Tsiromandidy. Ireo sary hitantsika ireo moa dia sary fanehoana fotsiny fa tsy hoe sary tamin'izany zavatra voalaza izany. Ndeha ary isika hilaza vaovao hafa indray. Ny hafa manaraka izay holazaintsika dia ity vaovao anankiray ity. Ny resaka sakafo moa isika teo dia mbola resaka sakafo ihany ity manaraka ity. Ity namana ity dia efa ela no nipetraka tany ivelany ary tena niaiky izy fa nivary ny foto-tsakafo ny Malagasy. Na tiana na tsy tiana ary nahivoatra tahakininona ny Malagasy fa tsy afaka miala amin'ny vary raha araka ny hafatra izay nomeny. Gaga hono ny mpiara-miasa aminy mahita izy mitondra sakafo mody foana. Nefa ny zavatra tsy fantany ireo namany hoy fanambarana izay nataony dia tsy mety amin'ilay mihinana loka fotsiny tsy miaraka amin'ny vary dia entiny mody ny azy matetika ny sakafo. Handrahoany vary ary hinanany io loka io, tsy voky raha tsy mihinambary izy. Izany no hafatra izay nomeny ary izany dia manaporofo fa tena foto-tsakafon-dra Malagasy ny vary ary nampetraka any velany aza izy dia tsy afaka miala amin'io vary io satria mbola mikoriana ao anatiny ny maha Malagasy azy. Zay moa ny amin'iny ry tompoko vavy sy tompoko lahajaina fandeha isika hilaza kely ny zavatra izay navoaka ny pejy anankiray izay mitondra anarana hoe skisipasy. Zaraiko aminareo ato koa izy ity satria anisan'ny tsara ho fantatra ihany koa. Izy ity moa dia resaka fitsarana ny raharaha famonoana any Rakotozafy an'ilay maherinjaka na hoe alanina ilay zazalahy kely 10 taona teny Andavamamba. Nambarany gazety nivoaka androany fa nomelona 20 taona asa antervozina ilay zazavavy tsy ampitaona mpiasa an-trano ndry alanina. Notsaraina mikatotrano izy omaly rehefa vita tokony ho tamin'ny 5:00 vo nanomboka ny fitsarana an'ireo voapanga 7 hafa. Asa antervozina mandrapahafaty no azony ireo olona 2 tena namono. Fa ireo olona 4 izay piraitsy kombakomba dia nomena 20 taona asa antervozina mitovy amin'ilay mpanampy. Nafahana noho ny fisalasalana kosa ilay ramatoa tompony laharana finday nandrahona ny reniny alanina. Ary efa tamin'ny 5:00 alina tanoany no vita ny raharaham-pitsarana. Izay moa ny mikasika ny raharaha alanina izay navoaka ny gazety androany koa dia zarainay aminareo ato anatin'ny saina ato satria anisan'ny zavatra fantatra izany ary tokony ho fantatra ihany koa. Ity anankiray hafa ity moa dia resaka vatsim-pianarana tany Vontovorona araka izay nolazaintsika teny amin'ny fampidirana tamin'ny ity video ity. Raikitra ny fifandonana teny Vontovorona mandeha ny torabato sy tifitra lakrimozena eo amin'ireo mpianatra eny Vontovorona sy ireo mpitandro ny filaminana. Fitakiana famoahana ny vatsim-pianarana sy ny fanatsarana ny fotodrafitrasa toy ny trano, jiro, rano, wifi no voalaza ho anton'izao fihetsiketsehana ataony ireo mpianatra
eny antoerana izao. Raha tsy ahivina tokoa ny zavanisy anisany tena nalaza ireto mpianatra ireto izay nanao fitokonana ka nandefa ny hira ny fampielezan-kevitra ny Andry Nirina Rajoelina ary nampiany izy ireo hafatra manao hoe avoale borsa. Ho vakiko aminareo rehetra atokoa ity hafatra izay nomeny namana ity mba hahafahantsika tsirairay mieritreritra sy mamakafaka hoe marina ve izany zavatra lazainy zany sa hoe tena lainga afafy fotsiny. Hoy ity namana ity nilaza ny mikasika an'i Kristina Razana Masoa miasa ny diplomasia frantsay tsy hoe mpanina na ex-mpanina no invité eto fa i madamo Kristina Razana Masoa. Aza mifaninana amin'olona manana fahendrena hoy aho ianao mitsakaraka invitation no misisika maka audiansy fa ny olona antsoina manokana tsy mila titra hoy hafatra ity namana ity. Zay moa ny fanehoan-kevitra ny namana iny fa ianareo rehetra koa dia afaka maneho ny fanehoan-kevitra ao anatin'ny kommentaira ka iza indrindra no antony any an-tanako anareo hoe apetraho ny kommentaira satria any no afantsika mifanakalo hevitra sy mifampizara trakefa izay ananantsika indrindra mifampizara ny fahalalana sy ny fahafantarana ny zava-misy. Iresaka kely ny hafatra izay nomeny Andriamatoa Filoha Ajaina Andry Nirina Rajoelina indray isika. Nilaza moa i Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina ny hoe misandratra avo eto Guinée-Bissau ny fanevam-pirenentsika nafana sy ampitiavana ny fandraisan'ny mponina hita faharoa mpirahalahiana tokoa no misy eo amin'ny Madagasikara sy Guinée-Bissau. Ankasitrahako manokana ny filoha noho ny fanasany. Izany moa ny hafatra izay nomeny filoha Ajaina Andry Nirina Rajoelina ary ireto sary hitantsika ireto dia anisan'ny sary ny fanehoana ny amin'izany zavatra izay nolazainy izany. Rehefa voalaza ary ny mikasika an'izay ndeha ary isika ilaza indray ny zavatra izay tsara ho fantatra. Tsara ho fantatra moa izy ity ka iza indrindra no antony ilazana ity zavatra anankiray ity satria nil sense ignorer la loi. Ny fanaovana fihetsika mamoafady imasom-bahoaka dia mampigadra hatramin'ny roa taona sy lamandy hatramin'ny roa hetsy ariary. Ampahafantarina moa iny ry havana aman-tsakaiza satria ny tena tsara indrindra dia manao zavatra izay irahan'ny lalàna ary tsy manao izay zavatra rarany. Ny manaraka izay ho lazaintsika moa dia resaka firamanga ambatondrazaka ity. Maty no tsatohany vadiny tamin'ny antsy sy forsa teo amin'ny tendany sy nonony ny renim-pianakaviana iray tao amin'ny kominina firamanga distrikan'ny ambatondrazaka ny omaly maraina. Ny tolobatana teny amin'ny zandarmo izy rehefa aveo. Raha araka ny vaovaonisy dia fifamaliana no ny andohany ny vony olona mahatsiravina ity rehefa niakatra ny maripana. Tetra ny zanak'izy ireo telo mianadahy raha voanahalala izany ka niantso vonjy. Tonga ny fianakaviana sy ireo mponina manodidina saingy efa vata mangatsika ny lahy ramatoa sisa no hita. Nandositra ilay rangahy vadiny taorian'izay ary notapahany tamin'ny antsy ny vindahany saingy tsy maty izy. Farany dia nitolobatana tany amin'ny zandarmeria ihany ny lehilahy. Izay ny zavanisy tany koa dia ampahafantarinay ianareo rehetra. Zay koa ny namarana ny video antsika ary tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia ankasitrahana ianareo na vita nahainy ny video hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka yato. Zay fa tsy ataonay lavany resaka hametra beloma izahay ody izahay sao dia fianareo kosa mazotoa amin'ny zavatra rehetra izay kinasa veloma vetivety fa tsy hoe veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy gabi hoe tsao tsao.